mitondra na ny amin'ny fakam-panahy fa manafahana amin'ny ratsy fanamby fanjakana eny ambony nahitra Mbola faly miarahaba antsika rehetra indray an tratr'izao hariva izao hanaraka ity fampaherezana hariva ity. Mirary ny fiadanan'ny Tompo ho anao izay manaraka izao onjam-peo izao ary Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra. Hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra Rainay Masina indrindra izay any an-danitra, misaotra Anao izahay noho ny fitahianao mbola ahafahanay indray mandray fampaherezana avy amin'ny Teninao ary mandray lesona avy amin'ny Teninao. Ampio izahay mba hiaina izany Ary tariho amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovana ny vavaka. Amen. Androany isika dia hijery lohateny anankiray dia tsy inona izany lohateny izany fa mitondra ny hazo fijaliana. Anisan'ny hafatra miezinezina ary ny ankamaroantsika rehetra dia mahafantatra izany teny sy hafatra miezinezina nataon'i Jesosy Kristy izany dia ilay voasoratra ao Matio toko fahavalo ambin'ny folo ka ny manomboka hatreo amin'ny andininy fahasivy ambin'ny folo izay milaza manao hoe mandehana dia ataovy mpianatro ny firenena rehetra ary manao batisa azy atao mpianatr'i Kristy ny firenena rehetra. Inona ny atao hoe mpianatra? Ny atao hoe mpianatra dia maka an'i Kristy ho modely eo amin'ny fiainana, maka an'i Kristy ho modely eo amin'ny fiainana. Tsy manaraka fampianarana hafa na fampianarana eo amin'izao tontolo izao na antokom-pivavahana fa manaraka ny fampianaran'i Kristy ary miezaka ny hanahaka an'i Kristy araka ny fahasoavana izay omeny. Izao no ambaran'i Kristy ao amin'ny Lioka toko faha 14 ny andininy faha 27. Lioka toko faha 14 ka ny andininy faha 27. Lioka toko faha 14 ka ny andininy faha 27, vakintsika izany teny izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Na zovy na zovy no tsy mitondra ny hazo fijaliana ka tsy manaraka ahy dia tsy azo ekena ho mpianatro. Na zovy na zovy no tsy mitondra ny hazo fijaliana ka tsy manaraka ahy dia tsy azo ekena ho mpianatro. Tsy azo ekena ho mpianatr'i Kristy izany raha tsy mitondra ny hazo fijaliana. Sarotsarotra amintsika amin'izao fotoana izao ny mahafantatra hoe atao ahoana moa ny hitondra ny hazo fijaliana, inona izany hazo fijaliana entina izany. Ao amin'ny Baiboly mantsy, tamin'ny nanoratana ny Baiboly, rehefa dinihina ny tantara dia Jesosy Kristy dia nohomboana tamin'ny hazo fijaliana. Ary Efa kolontsaina, efa kolontsaina tamin'izany fotoana izany ny hoe rehefa misy olona manao fahadisoana dia hoentina homboana amin'ny hazo fijaliana. Ny hazo fijaliana izany dia nampiasaina tamin'izany fotoana izany ho famaizana ireo olo-meloka na mikomy tamin'ny andron'ny tamin'ny andron'ny Romana izany tamin'ny taonjato voalohany na taonjato faharoa ka izay tratra dia saziana ary asaina milanja izany hazo fijaliana izany mandra-pahatonga amin'ny toerana izay hamonoana azy. Dia tahaka izany koa ny nanaovana an'i Jesosy Kristy. Fa ny maha samy hafa azy dia ny tamin'ny andron'ny Romana izany izay nanao fahadisoana rehetra dia nofaizina ary nofatsihina teo ambony hazo fijaliana. Misy amperora anankiray aza moa ny amperora azafady governoran'i Syria dia namatsika olona hatrany amin'ny 4000, rehefa jerena izany ny tantara dia namatsika olona hatrany amin'ny 4000 teo amin'ny hazo fijaliana, izay fomba tamin'izany fotoana izany. Ka ny hazo fijaliana izany dia anehoana zavatra anankiray, dia fomba fanao tamin'izany ho fanamelohana ary indrindra indrindra ho fampitahorana ireo mpikomy tamin'izany fotoana izany. Tsy mba izany kosa anefa no natao tamin'i Jesosy Kristy, fa nen'i Jesosy Kristy dia noho ny fanarahany ny sitrapon'Andriamanitra, noho ny fanarahany ny sitrapon'Andriamanitra no nahatonga Azy ho fatsihina tamin'ny hazo fijaliana ary ho famonjena ahy sy ianao. Tamin'izany fotoana izany mantsy ny fampijaliana sy ny famaizana ireo olo-meloka dia hoentina amin'ny hazo fijaliana, ampitondraina hazo fijaliana izany dia asaina mitondra an'iny izy mandra-pahatonga amin'ny toerana izay hamonoana azy amin'izany hazo fijaliana izany. Anisan'izany ny mpanoratra anankiray atao hoe Charrington dia nilaza izy na tamin'ny soratra izay nosoratany izany, nanao fijoroana vavolombelona izy fa nisy andevo anankienina nandositra dia tany Galilea, nisy tany Galilia izany, nisy andevo anankienina nandositra ka tratra, dia nasaina nilanja ny hazo fijaliana manodidina ny tanàna rehetra izy ireo ary nony farany dia novonoina tamin'ny hazo fijaliana. Tsy toy izany kosa anefa no zavatra natao tamin'i Kristy. Kristy dia tsy nanao fahadisoana, tsy olo-meloka, tsy nikomy, fa kosa nankatò ny sitrapon'Andriamanitra, ary izay fankatoavany ny sitrapon'Andriamanitra izay no nahatonga azy nofatsihina teo amin'ny hazo fijaliana. Izao no voasoratra ao amin'ny Isaia, Isaia Araka ny faminanian'i Isaia izany, Isaia faha 53, bokin'i Isaia faha 53 ka ny andininy fahefatra sy ny fahadimy. Isaia faha 53 ka ny andininy fahefatra sy ny fahadimy. Izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Nitondra ny aretintsika tokoa Izy sady nivesatra ny fahotantsika, kanjo isika kosa nanao Azy ho nokapohina sy nasian'Andriamanitra ary nampahoriana. Nefa, ao amin'ny andininy fahadimy isika, nefa Izy dia voalefona noho ny fahadisoantsika, sy notorotoroina noho ny helotsika. Ny fampijaliana no nahazahoana fihavanana, nazahoantsika fihavanana, no namelezana Azy, ary ny dia kapoka taminy no nahasitrana antsika. Isaia toko fahatelo amby dimampolo ny andininy fahefatra sy ny fahadimy. Ny zavatra nataon'i Jesosy Kristy teto izany, Ny zavatra nataon'i Jesosy Kristy teto izany dia fanehoana fankatoavana sy fanekena ny sitrapon'Andriamanitra tsy misy fepetra io nataon'i Jesosy Kristy io, na dia hamoizany ny ainy, na dia hitondrany ny mangidy indrindra aza dia nanatanteraka. Ary raha ohatra ka ny tena ny fanirian'i Jesosy Kristy amin'ny maha olombelona azy tamin'izany fotoana, satria nitafy ny maha olombelona izy tamin'io fotoana io, dia mba esorina aminy izany. Kanefa nasehony ihany koa fa ilainy ny manaiky ary tiany ny hankatò an'Andriamanitra. Izao, ohatra, voasoratra ao amin'ny Matio, voaporofo izany ao amin'ny Matio a, toko fahenina amby roapolo ka ny andininy faharoa amby efapolo. Matio toko faha-enina amby roapolo a ka ny andininy faharoa amby efapolo. Izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia nandeha fanindroany izy ka nivavaka hoe, Raiko ô, raha, raha tsy azo esorina ity, fa tsy maintsy hosotroiko, dia aoka ny sitraponao no atao. Nisy faniriana ihany izany tao amin'i Jesosy Kristy ny mba hanesorana izany kapoaka izany. Kanefa kosa, ny tena faniriany dia ny hanao ny sitrapon'ny Ray. Izany hoe ny hazo fijaliana izany, izay nentin'i Jesosy Kristy, dia fandavan-tena ary fahafoizan-tena nanariana ny mahafinaritra sy ny mba ny sitrapony fa nilefitra teo amin'ny sitrapon'Andriamanitra mba hamonjena antsika. Izao no ambaran'i Lioka toko fahasivy ny andininy fahatelo amby roapolo. Lioka toko fahasivy ka ny andininy fahatelo amby roapolo. Lioka toko fahasivy ka ny andininy fahatelo amby roapolo, vakintsika amin'ny anaran'i Kristy ny teny. Ary hoy Jesosy tamin'izy rehetra, Raha misy ta hanaraka Ahy, aoka izy handà ny tenany, dia hitondra ny hazo fijaliany isan'andro ka hanaraka Ahy. Raha misy te hanaraka an'i Kristy, dia tsy maintsy mitondra ny hazo fijaliana izy, ny hazo fijalian'ny tenany izany. Tsy maintsy mitondra ny hazo fijaliana izy isan'andro, isan'andro, isan'andro. Ny tian'izany ambara dia izao, misy zavatra mahafinaritra anao amin'ny fiainanao, fa tsy maintsy afoinao izany, ary tsy maintsy avelanao izany na tianao aza, fa tsy maintsy ampandeferinao eo amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy maintsy mankatò ianao an'Andriamanitra ianao izany, tsy maintsy mankatò an'Andriamanitra, tsy maintsy mankatò an'i Kristy, tsy maintsy manaiky ny sitrapony, milefitra amin'ny sitrapony, fa mampilefitra kosa ny sitraponao. Azon'ny apostoly Paoly tsara izany teny izany, rehefa niaina ny fiainan'i Jesosy Kristy izy, rehefa nandinika ny fiainan'i Jesosy Kristy izy, dia tsapany ary nanoratra izao izy ho an'ny Galatiana. Ao amin'ny Galatiana toko fahadimy ka ny andininy fahefatra amby 20. Galatiana toko fahadimy ka ny andininy faha-24. Galatiana toko fahadimy ka ny andininy faha-24. Fa izay an'i Kristy Jesosy dia efa nanombo ny nofony mbamin'ny faniriany sy ny filany tamin'ny hazo fijaliana. Ny hoe izany mitondra ny hazo fijaliana Mazava ho azy moa izany fa raha ny toe-javatra nitranga tamin'izany, rehefa mitondra ny hazo fijaliana ianao izany dia tsy maintsy mifarana amin'ny fahafatesana, famonoana ny farany. Satria ireo olona voaheloka tamin'izany izany, efa izay no nahatonga an'i Jesosy Kristy nanazava an'ity teny ity izany hoe ny mpianatra izay te hanaraka ahy dia tsy maintsy mitondra ny hazo fijaliana. Ny tiany hambara izany dia efa niainan'ireo Jiosy tamin'izany fotoana izany Ny hoe rehefa misy olona anankiray mitondra ny mitondra ny hazo fijaliany dia tsy maintsy ho faty ary mifarana amin'ny famozana ny ainy izany. Ka ny tian'i Jesosy Kristy hambara izany, ary azon'ny apostoly Paoly tsara ny heviny dia ny hoe ny mitondra ny hazo fijaliana dia mahafoy ny faniriana sy ny filàn'ny tena manokana ary manaiky sy mankatò ny sitrapon'Andriamanitra. Izay izany ny atao hoe mitondra ny hazo fijaliana. Tsy mahafinaritra izany an! Misy zavatra tianao atao izao ary tena fifaliana ho anao izao ny manao azy, kanefa noho ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy maintsy ajanonao izany, ary mety maharary izany. Mety hitondra fanesoana avy amin'ny hafa koa nefa izany. Mety hisy hanenjika koa ianao Noho izany famoizanao izany fifalianao manokana izany, mety misy maneso, mety misy manao teny tsy tsaroana, sy zavatra maro samihafa, kanefa dia izao, ilaintsika ny mahafoy an'ireny ary ny milefitra eo amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ilaintsika. Ny mitondra ny hazo fijaliana izany eto dia midika ho mandra-pahafaty, ary nihazona nitondra izany hazo fijaliana izany, izany hoe isan'andro isan'andro, tsy hoe androany ihany no mitondra dia rahampitso indray aho tsy mitondra, fa isan'andro isan'andro, izany hoe rehefa nanapa-kevitra izany ianao fa hitondra dia tsy maintsy mitondra hatramin'ny fahafatesana, izany hoe hatramin'ny farany. Izay no mahatonga an'i Kristy miteny hoe izay maharitra hatramin'ny farany no hovonjena. Ao amin'ny Lioka toko fahasivy ny andininy fahatelo amby 20 izay efa novakintsika teo dia mazava tsara. Hoy Jesoa Kristy hoe raha misy ta hanaraka ahy dia aoka izy handà ny tenany. Misy fandavan-tena izany. Izany hoe misy sitraponao manokana, misy zavatra mahafinaritra manokana, misy zavatra fifalianao manokana izay tsy maintsy afoinao ary ampileferinao eo amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Izay ny atao hoe mitondra hazo fijaliana. Mety maharary izany ary mety tena mafy izany. Mety misy fahazarana zany an, zay mahafinaritra anao ary tena efa nahazatra anao efa ela, kanefa tsy maintsy esorina izany noho ny sitrapon'Andriamanitra, tsy maintsy esorina izany mba hankatoavantsika an'Andriamanitra, ary zay le mafy satria sarotra ny miala amin'ny mahazatra. Zay le hazo fijaliana. Tsy maintsy mandà ny filantsika isika, tsy maintsy mandà ny sitrapontsika isika, tsy maintsy mandà ny fifaliantsika fa tsy maintsy milefitra ary mankatò eo ambany sitrapon'Andriamanitra. Ny fankatoavana izany, ny fanekena, izany no tena zava-dehibe amin'ity lohateny ity, dia ny fankatoavana tanteraka. Tena ilaintsika ny mankatò tsy misy fepetra ny teny soratra masina. Tadidio fa tsy mora izany. Ary izany no niainan'ny mpianatr'i Kristy. Izany no niainan'izy ireo. Misy zavatra nahazatra azy ireo, Nisy zavatra izay niady ny ho toerana ambony izy ireo, niady ny ho lehibe izy ireo, fa tsy maintsy nofafana izany, ary tsy maintsy nesorina izany fitiavana ho lehibe izany, ka tsy maintsy nanetry tena, tsy maintsy nifankatia, ary tsy maintsy nifanampy tamin'ny hafa. Tsy maintsy mivavaka. Ary indrindra indrindra tsy maintsy niara-nivavaka, nanao ny fomba rehetra izay azo atao mba hanehoana ny fankatoavana an'ilay famonjena izay efa natolotra ho antsika tsirairay. Fankatoavana sy fanekena ny sitrapon'i Kristy, ny sitrapon'Andriamanitra dia itondrana fahoriana, itondrana fanenjehana, ary izany ny atao hoe hazo fijaliana. Tsy maintsy mitondra izany isika ka mandà ny tenantsika. Ry havana malala, ilaintsika ny maka ohatra an'i Kristy. Ny atao hoe mpianatra dia maka ny ohatra nataon'i Jesosy Kristy. Jesosy Kristy na tsy nanao fahadisoana aza, na mafy tahaka ny inona aza ny fanenjehana Azy mba hamonjena antsika, mba hahazahoantsika fampihavanana amin'Andriamanitra, izay ny sitrapon'Andriamanitra, na dia tsy sitrany aza fa maharary taminy, mafy taminy izany, dia nanaiky izany Izy. Izay ny atao hoe hazo fijaliana, ary izay ny hazo fijaliana nentin'i Jesosy Kristy nitondra ny fahotana izay tsy nataony. ary niaritra izany. Fa ny antsika kosa izany, ny hazo fijaliana izay entintsika dia miala amin'ireo sitrapontsika sy filantsika ary ny hevitritsika lazaina fa mahafinaritra antsika io ka tsy maintsy milefitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Izao no voasoratra ao amin'ny Petera voalohany toko faharoa ny andininy faha-21. Petera voalohany a, toko faharoa ka ny andininy faha-21. Fa ho amin'izany no niantsoana anareo, Ka Kristy aza efa nijaly hamonjy anareo ka namela fianarana ho anareo mba handehananareo handehananareo hanarahanareo ny diny. Fa ho amin'izany no niantsoana anareo ka Kristy aza efa nijaly hamonjy anareo ka namela fianarana ho anareo mba hanarahanareo ny diny. Ny mpianatra na ny tena mpivavaka, ny kristianina, handova ny fiainana mandrakizay dia ireo izay manara-dia an'i Kristy. Tsy manara-drenirano ny fanaon'izao tontolo izao, tsy manao tsy manara-drenirano ny fanaon'ny olona eto amin'izao tontolo izao, na hoe misy hevitra vaovao indray ary dia handeha hanaraka an'izay, fa mianatra amin'i Kristy, manaraka an'i Kristy ary manara-dia an'i Kristy. Ilaintsika ny manana izany fiainana manahaka an'i Jesosy Kristy izany. Ary izay ilay hoe tenenin'i Jesosy Kristy izany tany am-piandohana, izay hitantsika ao amin'ny Lioka toko faha-14, Lioka toko faha-14 ny andininy faha-27 manao hoe, Na zovy na zovy no tsy mitondra ny hazo fijaliana ka manaraka Ahy, dia tsy azo ekena ho mpianatro izy. Ilaintsika izany ny mahafoy ny sitrapontsika, ny mahafoy ny tenantsika, ny mahafoy ny filantsika, ny mahafoy ny mahafinaritra antsika, ny fialam-bolintsika, eny aza. Mety ho zavatra maro samihafa izay tena ankafizintsika ary tena mafy amintsika ny miala amin'izany ary sarotra amintsika. Kanefa, tsy ho mpianatr'i Kristy isika raha tsy mahafoy an'izany. Izay ny atao hoe mitondra ny hazo fijaliana. Tsy mora mandrakariva anie ny miala amin'ny mahazatra e! Sarotra izany. Kanefa ilaintsika ny miala amin'izany. Ary ilaintsika ny mankatò. Ilaintsika ny manaiky ny sitrapon'Andriamanitra, sitrapon'i Kristy. Marina, ekena. fa tsy hahavita 100% isika. Kanefa rehefa miezaka isika ny mankatò ary maneho ny faniriantsika, mampiseho an'izany eo amin'ny fiainantsika, dia fenoin'i Jesosy Kristy amin'ny fahasoavany izay tsy vitantsika. Izay ny anjarantsika, ry havana, anjaranao ny mitondra ny hazofijalianao. Ny heviny dia izao, tsy maintsy miaritra isika. manala ireo enta-mavesatra rehetra, ny zioga rehetra izay mamatotra antsika tsy hankatò an'Andriamanitra, tsy hankatò ny sitrapony, tsy hanaiky ny sitrapony, fa tsy maintsy manaiky amin'ny fo, amin'ny saina, amin'ny rehetra rehetra araka izay tratrantsika isika, izay tsika vao azo ekena ho mpianatr'i Kristy, dia mpianatra izay azo antoka fa handova ny fiainana mandrakizay. Koa raha manana fahazarana ianao izay hitanao fa mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra, raha manana fahalemena ianao hitanao izay mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra, manatona Azy, eto eo Aminy, ho eto amim-bavaka. Efa nianarantsika teto izany, fa misy fotoana tokony hatokantsika ho amin'izany. Afaka miantso namana koa tsika mba hiaraka hivavaka amin'izany, mba handresentsika Ireny izany ny atao hoe mitondra ny hazo fijaliana, ireo izay mavesatra tokoa amin'ny fiainantsika kanefa tsy maintsy ataontsika izany mba hahazahoantsika mankatò tahaka ny nataon'i Jesosy Kristy na nihatra tamin'ny ainy aza dia nanaiky ny sitrapon'Andriamanitra Izy. Hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra Rainay Masina indrindra izay any an-danitra, misaotra Anao izahay noho ny fitahianao anay ka nahatonga anay naheno izany ohatra nomen'i Jesosy Kristy izany dia ny nanaovany ny fankatoavana sy ny nanaovany ny sitraponao teo amin'ny fiainany ary nihatra tamin'ny ainy mihitsy aza izany. Koa raha izany no niaretan'i Jesosy Kristy dia mampianatra anay koa Izy mba hianatra izany ary mba hanala izay rehetra manavesatra anay ary tsy hatahotra famin-kahasahiana no aoka mba hanarahanay ny sitraponao sy hankatoavanay ny didinao. Omeo hery izahay Tompo ô, omeo ny Fanahinao Masina, omeo fahasahiana, omeo herin-tsaina, omeo herim-po, ary indrindra indrindra omeo fahasalamana ihany koa, omeo ny Fanahinao Masina mba hazahoanay mankatò sy manaiky ny sitraponao. Tsy ho mpanara-drenirano ny zavatra miseho eto amin'izao tontolo izao, na manara-drenirano olona anankiray izahay, fa mba hanaraka an'i Kristy, dia ilay Mpamonjy, Tompo sy Mpamonjy ny fiainanay manokana, koa ampio izahay mba haharitra hatramin'ny farany izany fanarahana Azy izany. Ho Anao irery ihany ny voninahitra mandrakizay mandrakizay, ho aminay rehetra kosa ny fahasoavana sy ny fiadananao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anononanay ny vavaka. Amen.